demandé moi une femme par deux soirs en hiver Tidiana il nous a dit de moi j'ai une tuba vanille tita de nerizo on tire ça quand caca outi j'ai ni ça ni filière j'ai ma palace ça dit André Kate ni Tidiana ni fikara karanga yu filière yu ari ça va faire bon la marre ni ou la j'ai y a des fans yu filière cacao yu rasi vule ni la la j'ai toku ni hanga bangan vukata ni vukata cacao zeng dendi de moi ni farte en doara nui zeng bola ita fa tenga tsi lavrar ni la la ngar tsis mihitsi zeng la la zeng ar mampana iringa ni vahoaka ni dendi moi ni pizza cacao manga boka zeng vukata ndro zeng amin'ny chef lieu de district ni ambanza ni farte diana mo mitazo ni toerana amin'ny magnano zegny coordination zegny amin'ny resaka fampandrosoagna amin'ny lafitany misy izy zany hoe zegny anjaran'ny faritra zegny no mizaha ino aby ny asa ino aby ny raha tokony atao hampandroso ary ampiveritra ampiroborobo ny faritra izay tantagna ny pririn'ny cacao moa tsy anjaran'ny faritra ny mametraka zegny satria io moa eran'izao tontolo izao ny resaka pririn'ny cacao zegny ary zegny moa no andesiny mi hagnanaovagna ireto atrikasa mba hahafahagna mamela belatra miaraka amin'ireo mpagnano cacao amin'ny tany hafa raha tsy volagna ny Côte d'Ivoire, ny Venezuela, ny Cameroun, Ghana izay firenena hafa koa izay magnano cacao nefa tsy anjaran'ny faritra zegny no mametrapetraka ny zegny prix zegny ny ampanonga sy ny ampijotsotso fa ny afaka ataon'ny faritra zegny ny hahaizany tantsaha avy agny fotony hoe zao ny prix tokony ivarotany entagna anazy mba tsy hangalara ny sasany ratsiratsy saigny zegny ireo tantsaro na prix efa miakatra nefa mbola teneny fa mbola ambany zegny prix ny cacao tana maromaro ny vato misakana fa raha ny vato misakana agnisan'izay maventy ataoko telo maventy amin'ny resaka sehatra cacao moa ny resaka insécurité satria moa azony zegny lalagna tsisy zegny sarotro amin'ny mpitandro filaminagna zegny no mivezivezy amin'ny regny faritra regny satria tsy azo ny lalagna indrindrindra moa raha vao orana karaha jeudi amin'ny toerana amin'ny fotoagna fahavaritra karaha jeudi sarotro ny andianana amin'ny regny faritry tegna lavitry amin'ny samby rano zegny satria tapaka ny lalagna ny tegna rano manonga de zegny zegny agnisan'ny voalohany ny fomba ny vato misakana am'izegny fampiroboroboagna ny filiera cacao zegny ny faharoe moa ny izy moa fanambara teo igny sarotro ny fitazomagna zegny prix zegny satria tsy anjaratsika zegny fa anjaran'ireo ny mpagnano mpirikarika ny ekônômia agny zegny ny eran'izao tontolo zao ny mamariparitry ny prix raha vao miakatra ma prix de tsara ny vokatra tsara koa zegny ny foropiagnan'olo amin'ny faritra sambirano raha tsy volagna faritra dianao ary ny fahatelo farany moa ny resaka tsy fampiendy ireo pépinière zay amezagna reo ntantsaha satria efa antitra de antitra ireo pépinière ny kakotsabony cacao efa misy mandeha 50 60 taona nefa tokony voagna ary koa zegny efa misy karazagna cacao izay tokony ma tsaratsara kokoa ny regny karazagna zay hita ao amin'ny fofifa moa efa miezaka sy ny projet pig efa miezaka mandrasa mivahoaka ny tantsaha le mpagnano cacao iregny pépinière regny fa mbola tsy ampy ary koa mbola tsy avy mbola tsy resy lahatra koa zegny ny tantsaha efa tokony voagna am'izay ny tsabo cacao ndreo fa tsy voagna le vaovao fa efa antitra satria tsy mitovy ny qualité zay amezany regny cacao efa antitry ny cacao mbola vorona tsabo regny indrindrindra moa ny resaka qualité ny cacao zay natsabo zegny.